Fatateraka kosa indray karakara hetsika fialambony ny ekipan'ny Scoop Digital ny fahasivy ambin'ny folo ny volana aprilo avy zao andro maromaro no anatanterahana ny hetsika Power Live io kosa no anarana nampitondrain'izy ireo izany hetsika fialamboly izany izay anomezan'izy ireo fotoana ny mpankafy etsy amin'ny Analamanga Park. Pilanonna mahery dimy alina eo ianao endrasan'ny Scoop Digital mandritra ilay hetsika Power Live fety be am-pianakavy izay ho totosaina ny 7 hatramin'ny 20 aprilo avy zao eny amin'ny toerana fialamboly Analamanga Park eny amin'ny lalam-pirenena fahafito. Ho fanomezana fahafapo sy fialambolin'ny mpianakavy amin'ny alalan'ny fiaraha-mitsangatsangana ity hetsika ity. Zany ny hoan'ny ankizy manokana, ao kosa hoan'ny tanora ary ao hoan'ny fianakaviana na lehibe na kely mitambatra izany. Mandritra ny 3 andro eny amin'ny parka Analamanga. Ireo mpilalao rehetra mihitsy dia ifanerasera mivantana nafana ny fitsangatsanganana miaraka amintsika amin'ny fakana sary iresadresaka ary indrindra miaraka mifety amintsika ireo mpilalao ireo. Ankoatr'izay ihany koa dia tsy hijanona amin'ny mpilalao sarimihetsika ihany fa ho avy eo ireo ataontsika hoe marionnette géant ireo mpilalao ao anatina dessin animé fantatra hatramin'izay toa an'ireny Dora ry Mickey sy ny namandreny zany hameno ny tanàna ohatran'ireny mba any amin'ireny Walt Disney ireny zany tsika rehetra mandritra ny 3 andro. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanitarana ny CRS Scoop Digital ity hetsika ity izay nosatarina tamin'ny fiona baolina kitra fair play izay nandraisan'ireo mpanao politika anjara tamin'ny taona 2014. Iny fanadihadiana ihany tompona lasitopoko vavy no isarahantsika amin'ny takarivan'ny alatsinainy ity manome fotoana hoanao ny tenako amin'ny rapitso ary misaotra anao nanaraka ny fampalalama vao hatramin'ny farany amin'ny rapitso indray veloma tompoko.